Misy kosa ny arrêté izay nivoaka tamin'ny herintaona izay mampiantona ny famarotana ny tanim-panjakana raha ny fanazavana nentin'ireo tompon'andraikitra androany teny amin'ny hotely goavana CCI Ivato no nafantarana azy ity. Tsy azo ny fanjakana Tany mamaritra tany amin'ny vahiny fa ny bay no ifanaramina amin'ireo mpampiasa vola eto amintsika. Tsara ho apetraka aloha e, fa misy ny atao hoe ireo mpitondra vola vahiny izay hiasa eto amintsika, ary tsy hoe omena ny vahiny akory ny tany sanatria fa misy lalàna mipetraka eto Madagasikara. Asany lalàna fananatany zany a no ampiarintsika. Raha misy a ireo ataontsika hoe investisseur ho avy eto Madagasikara no hiasa amin'ny lafiny fitrandrahana, dia misy ny politika mpanjakana izay mazava mikasika an'io, ary amin'ny lafiny fanatany dia misy atao hoe bay amin'ny fitotika azo atao izay zavatra zany. Ary faharoa, rehefa misy bay izay fa fitotika izay dia tsy maintsy misy a mitefa aty amin'ny fanjakana ny teo retombe amin'ny vahoaka malagasy na amin'ny fanjakana koa amin'izany resaka contrat de bay izany. Nisy ihany koa ny arrêté nivoaka tamin'ny taona 2024 izay nampiantona ny famarotana tanim-panjakana isoroana ny antsoina hoe spéculation. Ny antony aloha fampirotona tany rehetra tanim-panjakana na vita titre na tsy vita titre, izay mihitsy ny antony, satria maro loatra ny tanim-panjakana tany aloha izay lasa ary tsy mifantatra hoe ahoana ny fomba namarotana azy, ary nefa nytetika asa ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao a dia miankina amin'ny tany, satria ny tany ny fotony fampandrosoana, ary izay ny antony nampiantona an'io famarotana io a, ary mbola mitohy izao hatramin'izao satria mila fantarina tsara hoe aiza daholo ny tanim-panjakana zay mbola azo ro tetika asa, na ho an'ny olona izay mitondra vola vahiny io, na ho an'ny olona mpandraharaha malagasy a, na ho an'ny vahoaka malagasy. Satria zavatra hita amin'izao fotoana atao zavatra hita aloha dia misy a malagasy mangataka tany tanim-panjakana mahazo izy, fa nefa ny zava-misy dia hita toroko anareo dia zava-misy ohatra ny Rosebelleville na ny Sainte Marie dia ay vazaha ombatika eo dia ho gasy natao pretinan, ary zay ny zavatra mampalahelo, ary zay ny antony tonga fanjakana anaka ny fepetra hita, satria zavatra hita dia misy spéculation loatra amin'ny tanim-panjakana zavatra hita ny zava-misy amin'izao fotoana hatramin'izay ka hatramin'izao. Maro ireo orinasa izay mivarotra tany ankehitriny. Raha toa ka propriété privée ilay tany dia azo ny varotana, fa raha toa ka tanim-panjakana dia tsy azo ny atao satria enjehan'ny lalàna izany. Ireo izay mikasa ny vidytany arak'izany dia tokony alamarina ny antsoina hoe situation juridique an'ilay tany.